Fantatra ianao, zay mahatonga anah hoe iza moa tsy zanako Maître Claire. Miaraka tamin'ny député tamin'ny FG zay, de fisarahana. Dia zao zany mifandehandeha izy. Efa misy olona député amin'ny fisarahana zany vao tonga tao anatin'ny enregistrement miparitaka tamin'ny Facebook iny. Dia hoe asaivo manao an'ity izy a, manafaka anay en contrepartie an'ilay izy a, ny libération anay sy fanajana anay Bassirou Rasoamandrana vavy, zay no teneniny. Efa bekina ara ve zany le izy? Bekina zany no teneniny. Aleo izy miamaky anazy fa tsy faheno fa ianao fa Izao Razaivola Raissa dia manambara ny tena marina amin'ny vahoaka malagasy rehetra ny amin'ity raharaha ity. Voalohany, nifona ny vadiko aho fa tsy fidiny ahy ny nanao amin'ny fanambarana iny. Mbola tiako ty vadiko ty, atao ohatran'ny hoe fiteny miraikana. Afaka vadiana koa izy fa misaraka anie zay. Fa saingy te hivoaka ny fomba aho fa mafy loatra ny manjo ahy amin'ny zavatra hitako fa tsy rariny, fa ny mpitsara Fanirisoa Ernaivo no nampanao ahy an'ireny zavatra rehetra ireny mba ahafahako mivoaka ny fonja. Milaza mantsy izy fa ireo olona voatonontonona rehetra ireo, toa ny FDC rehetra voatonona tamin'iny zany, PG, ireo no hany mitazona an'ity fitondrana ity ary manapotika ahy, ary izy no nandetika ahy, ka raha mandainga mamely an'ireo aho dia afahana ato ary hanohana azy amin'ny firotsahany filoham-pirenena, ary rehefa lany izy dia averiny laniko rehetra tamin'ny fitsarana sy ny vokatr'izany zavatra rehetra eo am-panoherana. Mila mijoro isika vehivavy fa tsy teren'ny lehilahy foana, ka ampiasainao ny fahaizanao hamotika ireo olona ireo. Dia izaho no miteny hoe petao ny rehetra rehetra fa raha tsy lany filoham-pirenena aho, minisitry ny fitsarana, ary ireo olona ireo sisa no mitazona ity fitondrana ity, fa sao lasa minisitra tampoka eo io CSG io dia potika eto isika. Ka mifona amin'ny vadiko aho, mifona amin'ny SG aho, mifona amin'ny PG, ny ray aman-dreny Ramary sy ny sisa, fa ni-trouble ny lohako dia voatery aho niditra tamin'ny Aleo aloha za mitsoraka fa sahirana be anao madama. Hitanao a, mahatonga anahy aty a, ezaka endrikendrika aloha avy aminareo. Misy ny secrétaire anareo ireny tsy nanompa anahy, tsy nanao anahy, ka raha resaka hoe vavan'ny vahoaka zany a, fa tsy efa tsy mampalahelo anahy zany fa tsy mahataitra anahy. Ary raha resaka hoe za ny hiteny hoe niteniteny foana nanao an'iny a, za nge madama manan-janaka e, manan-janaka ary zanako ireo intelligent daholo ireo zanako ireo. 16 ans zanako afaka bac. Donc tsy zavatra fahatantany ohatran'izany no asaina ampanaovinareo anahy. Ka raha ohatra ka izay no eritreretin'ilay madame SG, efa ela ny zavatra nataon'zareo anahy io madame a. Tsy haiko hoe inona le tianareo hahatongavana fa za tsy ireo université angambany. Izy mianatra fa za mety tsy dia mianatra fa mba mahay lalàna ihany aho. Tentative de meurtre no nitazomanareo anahy, tsy lazaina nanatitra vola rosakosa tany amin'ny fitsarana. Misy caméra nge ao, afaka fusionnena zany. Raha ohatra ka mieritreritra zareo hoe hanome peine maximale, omenareo. Tsy maninona izany fa misy ny farany. Ary io olombelona fandalovana ty tany ity. Ary samy ho levona ambanin'ny tany daholo tsika. Fa ny anahy entsoko tody ary entsoko an'io Andriamanitra ao an-tampon'ny lohako io. Tsy hoe manambany anareo aho, fa aiza le SG ary asaivo miantso anahy. Aiza le PG asaivo miresaka aminahy. Fa manana preuve amin'ity maman'ity zaza ty naka an'le vola. Hatramin'izy manisa an'le vola ty efa enregistrevako aho. Tena miala tsiny aho, tena manaja anareo aho. Asaivo miresaka aminay madame SG fa sao dia velondrareo fa tritran'ola marina ty Antanimora ty. Fa io koa kila zavatra rehetra mandalo aty. Ary za tsy hanala baraka amin'ny tenako amin'ny zavatra ohatran'io mihitsy aho. Donc tena miala tsiny monsieur le CE a, tsy maninona tapao ny visite-ko, aza avela mankaty intsony ty rangahy ty. Zay fa mbola vonona zao vehivavy tsy hanao an'io. Zay tsy hanao an'io maître. Zao mihitsy teneniko anareo nareo. Vehivavy akia, za tsy mbola député za nefa tsy mahita fa za teneniko anareo tsara zay. Aleo antsoko tody amin'Andriamanitra fa za tsy mahita. Zay teneniko anao, maître, raha ohatra ka zany atao ohatran'ny eo amin'ny asanao a. Za tsy nifatram-bola zany aho. Matoa Christelle vehivavy tsotra hoe nipehina vola nanao an'ilay zavatra iny, manana porofo izany efa nifona tamin'ange Christelle. Dia maninona zany ataonareo ohatran'io? Zay teneniko anao, raha ohatra hoe dia raha ohatra ka hoe fitiavako anao ny anaovako an'io, dia tsy tianao a, maître, tsy maninona. Zay fandraisanao anazy. Zay fotsiny ana iangaviako anao fa za tsy hanao an'io aho. Zay teneniny député, raha zavatra hafa ampanaovanareo anazy dia atao. Fa hoe zavatra ohatran'izao ve ny andeha na le zanako mba efa lehibe nge ny zanako, 17 ans zany nge efa lehibe hoe fa ino ty atao? Aleon'ny zanako angambany maty raha mahita ny zavatra ohatran'io. Zay, aleoko maty akia a. Mandany anareo mandeha, aza mieritreritra tsy nareo ny hahita anah velety fa zao no teneniko anao. Fa avoakako hatramin'izy ary efa nisy raha nametrahako an'izany, maître. Fa zaho a maty a, dia mieritrereta aho avoakanao. Efa sazy maximum ary angamba izany larobia izany fa za tsy hanao an'io a. Négatif zany, zay teneniko anao. Ianao mety adalaindreo amin'izany fa za tsy azonao amin'izany a, maître. Za tsy hanao an'io a ka. Ratsolavendra tapory a. Avy any ange rehefa tezitra anao dia miteny ratsy e. Lelenina. Zavatra teneniko tamin'ny tsy niteny anareo tamin'ny Za tsy hanao an'io a za. Vao mainka mampidi-kizo izy.